Anatoto sa yetsy kafidinana tampoka na kontrolina opinety eny andalambe ny foibe fitsarana fiarakodia tany amin'ny faritra avaratry ny nosy nanomboka ny fahadimy ny volana oktobra lasa teo antony voalohany tamin'izany sy ny fanaramaso ara-teknika ireo fiarakodia izay mifamezivezy ka ahina mety hitera-doza nandindininy avetrany Fiaramisa raiky amin'ny 15 no voasava nandritra ity hetsika ity 28 amin'ireo no voalaza fa inapta ka ny 6 no tena ratsy 15 nahiditra ambalam-pamonjana satria tsy nanao fitsiriana ara-teknika ary ny 6 mampiasa laharana WW tsy nanao fandraisana ara-teknika 14 kosa nahitana tsy fahatomombana ara-teknika hafa Nanomboka ny 5 oktobra tokoa ny hetsika fitsiriana tampoka eny an-dalambe nataonay avy amin'ny foibe fitsarana fiarakodia ny arahana tamin'ireo mpitandro filaminana aty Antsiranana isy ihany koa ny tao amin'ny faritra Sava hoentitra izahay amin'ny fampanaran-dalàna ary izay no anentanana ny mpampiasa fiara sy ny tompona fiara hikojakoja ny fiarany ary amboatra ny taratasy ny fiara ho ara-dalàna Ny zavatra nampiavaka ny aty Antsiranana matsy dia maro ireo fiara mivezivezy izay tsy mitondra taratasy eny fa na permis de conduire tsy manana ny mpamily ka dia hoentitra izahay ary mbola mitohy izany fitsiriana tampoka ataonay izany tsy vahaolana ho an'ireo manana fiara izay afenina fa ny fanantanana ataonay dia ny fikojakojana sy ny fanamboarana ny fiara mba hisoroana ny loza mety hitranga aminao amin'ny fanananao indrindra ihany koa ho any hafa fanentanana ihany koa no ataonay makasika ireny fampiasana ny jiro be led ireny satria dia tsy voalaza ao anatin'ny lalàna mifehiny fifamoivoizana izy ireny na ny côte de la route hanala azy ireny a satria dia mitera-doza mahatsambena izy ireny a raha ohatra ka tara ny famonoana azy ka dia entanina ny mpampiasa ny fiara zany mba hiverina amin'izay ara-dalàna izay Ny foibe fitsarana fiarakodia dia manentana trany ireo tompona fiara na mpamily hikojakoja sy hanamboatra ny fiarany indrindra taorian'izay fiobohana maharitra izay ary koa anatin'ireo fitoerana fitsarana fiarakodia amin'ny fotoana tokony hanaovana vizity teknika